Vovony finoana kosa no isarantsika ary amin'ny takariva ity taorina ny asa fanitarana natao ho teo anivon'ny FGKM Antanimena Tsinanana dia notanterahana androandry ny fitokanana ny asa vita nitarika ny fanompoavivavahana tao anatin'izany moa ny synodam-paritany iarivo varadrano arantsika toy izao manaraka izao ny tatim-baovao mifanandrify amin'izany. Afaka mandray mpiangona betsaka kokoa ny fiangonana FGKM Antanimena Tsinanana fifaliana taorian'ny fahavitan'ny fanatarana ny fiangonana ka notokana nandroany. Efa taona ny faharetan'ny asa fanamboarana ka akoatra ny fanitarana fiangonana dia misy ireo asa andalam-panatanterahana dia ny fananganana fitoeram-piofanana akany ary ny trano vadim-piangonana. Manodidina 500 eo ireo mpino voasoratra anarany eo anivon'ity fitandremana FGKM eto Antanimena Tsinanana ity izao. Zay ny kitopo lasitopoko vavy ny vaovaontsika tamin'ity takariva ity saorany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany azadino mitoetra ny fandarana eto fahita lavitra ma TV ny tena kosa manome fotoanao anao ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.